Tena leo arangatia. Nena, hitatro ny tsomby aza. Ity vaolana tena ilaitsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny hoaviko manolotra anao ny vaovao. Akafany atrandray tompolasy tompovavy no iantranonao tokatranonao amin'izao asabotsy faraky amby folo ny volana desambra taona 2024 izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asaina ampanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Etontsika manomboka ny fotoana dia ny fijeateam-paritra izay ataon'ny filoham-pirenena any amin'ny faritra Antsananosy any amin'ny faritra Lalanjorofo ny marimarina kokoa. Fantatra zao fa nandritra ny fitsidihan'ny filoham-pirenena tany dia amboarina ny lalam-pirenena fahadimy mampitohy any Soaniarano Vongo sy Mananaravaratra nambarana tamin'ny fomba ofisialy omaly zany rehetra izany. Raha antsika ao anatin'ity fanadihadiana ity mikasika izay miaraka amin'ny namana Volaravoavy sy Tsiry Lakotoarson. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy. Nosoritan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa tsy fotoana fampanantenana intsony izao fa fotoana ny asa. Raha 4 volana no voafaritra anaovana ity lalana ity dia nanome baiko ny filoha Andry Rajoelina ny tsy maintsy hamitana izany ao anatin'ny 12 volana. Izany hoe mialohan'ny 20 jona 2024 tokony ho vita tanteraka ny asa. Betsaka ny nampanantena anamboarana ny RN5 dia tonga etsika androany anatanteraka an'izany satria dia ny lalana zay mampitohy any Soaniarano Vongo mandrapatonga ny Mananara zay tena mampiteny mono zay tena mampikaikaiky atsika satria dia ratsy ny lalana dia tongotsika androany anamboatra an'izany sy anomboka an'izany tsy hoe amboarina amin'ny apahana na hoe zay misy lavaka na amin'ny point noir ihany no amboarina fa amboarina goudronné amboarina mitaratsy koa manomboka eto Soaniarano Vongo mandrapatonga ny Mananara. Akoatra ny lalana RN5 amin'ny taona ho avy io tsy fampanantenana, amin'ny taona ho avy io tsy maintsy manomboka ary tsy maintsy atao izany autoroute mampifandray an'Antananarivo Tomasin'izany tompolasy tompovavy. Nambaran'ny ministry ny asa vaventy Atrefindrazana Jery fa miainga eo Soaniarano Vongo mpakatra ny Mananaravaratra ao amin'ny commune Vaibe izy io ary mirefy 570 kilometatra. Mitentina 420 tapitrisa dolara ny vola anatotosana ny asa ka ny orinasa Sinohydro no manatanteraka izany. Misy tetezana 10 no atao ao anatin'ny fanamboarana ka nigoavana indrindra amin'izany ny ao Soaniarano Vongo mirefy 23 metatra ary ampitombona hatrany amin'ny 7 metatra ny velaran'ny lalana RN5. Notokanana ihany koa nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena atao Soaniarano Vongo ny lalana Rarivato mirefy 700 metatra. Nandritra ny fiaonany tamin'ny vahoaka ny Soaniarano Vongo kosa no nanamboaran'ny filoham-pirenena fa vonona nampy ireo vahoaka ao an-toerana eo amin'ny asa fampandrosoana ny tenany. Namaly ny fangatahana nataon'ny ben'ny tanàna sy ny solombavam-bahoaka ny filoha toy ny fanamboarana ny kianja manara-penitra ao an-toerana. Ho fanadiovana ny tanàna dia nanolotra camion benina misy dabapako 10 avy ho an'ny commune Soaniarano Vongo, Mananaravaratra ary Maroantsetra ny filoha Andry Rajoelina. Raha tany Antsinanana ny filoham-pirenena dia tany Atsimo kosa ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta tafiditra anatin'ny ady amin'ny fanjarian-tsakafo vokatry ny Haintany dia nanatanteraka fitsidihana tany amin'ny tapany Atsimon'ny Nosy ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Ntsay Christian natomboka omaly nandritra ny fandalovany tany Amboasary ny asa fanorenana na ny CRNM na ny Centre de récupération nutritionnelle et médicale. Fanadihadiana miaraka amin'ny namana Claudia Rasolson. Nanatanteraka fitsidihana tany amin'ny distrikany Amboasary omaly ny délégation nanotarian'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta nijery ny fanombohana ny asa amin'ny fananganana ny CNRM na ny Centre de récupération nutritionnelle et médicale. Ny distrikany Amboasary moa dia anisan'ny miaina ny tsy fanjarian-tsakafo na ny kere isa-taona ka zava-dehibe ny fisian'izany foto-drafitr'asa izany. Isy ny fizahana ara-pahasalamana ireo tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo ary apetraka amin'ity toerana ity ihany koa ny banque alimentaire sy ny salle de soins primaire raha tsy laza afa-tsy ireo.
tolotra ara-tsosialy sy ara-pahasalamana arak'izany no ho hita ao amin'ny ivitoerana izay ho atsangana. Ady maro lafina ataontsika ary anatin'izany dia tsetsika anankiray mba ahafahantsika mandray ireo mpiretandrasina amintsika ireo izay miaino anatin'ny curé amin'ny toerana ity mba ho toerana mahafinaritra ty dia mba miverina ny asy ny malagasy tsy voatery tsy maintsy mangataka any amin'ny elikelan-trano any zareo fa tsika malagasy no mandray zareo amin'ny toerana ity. Zay no vinatsika ary ataoko fa zava-dehibe izay fanovana toe-tsaina sy fanovana fomba fiasa zay amin'ny atataontsika amin'ny tsy fanjaka-tsakafo aty afaritra tsy manosy. No antitra anterny Premier ministre lehiben'ny gouvernement fa ady maro lafo no atao. Distrika maro izay miaina nyity fanjarian-tsakafo no ametrahana ny centre de récupération nutritionnelle et médicale. Ankoatr'ireo fepetra vonjimaika iadina amin'ny Kere dia misy ihany koa ny fitadiavana vahaolana maharitra ataon'ny fitondram-panjakana. Mbola hijanona any amin'iny faritra atsimo nosiny ihany isika nanome famatsim-bola 520 tapitrisa dolara fanampiny ho fanampiana vonjitaitra analefahana ny vanim-potoana manahirana ny amin'ny faritra atsimo Madagasikara ny gouvernemanta amerikana amin'ny alalan'ny USAID araka ny fanambarana nataon-dramato Ami Hayat mpiandraikidrara amerikana eto Madagasikara mijanona olaram-pahamehana ho an'ny fanjakana amerikana ny fitondrana fanampiana hiatrehana ny krizy any atsimo hoy izy. Izao famatsim-bola izao dia atao amatsina tetikasa efatra ho fanohanana ny fanarinana ny fambolena sy anomezana sakafo ny vahoaka any atsimon'ny Madagasikara. Resaka politika vitsivitsy isika nanao hevitra mikasika ny fijoroan'ny seni vaovao ny vovona isika fikambanana miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny IFI tamin'ny alalan'ny sekretera jeneraly ny pastera Razafy Nestor. Fanadihadiana. Miandrandra ny mpikambana vaovao amin'ny seni mba hanarina ny tsy mety ary hitondra ny firenena amin'ny fifidianana anaty fitoniana ny vovonana isika fikambanana miaraka amin'ny Andry Rajoelina na ny IFI. Hoy ny sekretera jeneraly ny pastera Razafy Nestor. Sorona alohan'ity rehetra izay nanombotra izany dia miaraba ny filohan'ny seni koa izay atao anatin'ny fisy mpikambana rehetra ao anatin'ny birao dia mampahely azy ireo amin'izay andraiky fa voasotro ny lalàna ho tanterahana. Azay mahatoky an'izany. Mahatoky izay fa hoe ho marina ny fifidianana, hisokatra ny fifidianana ary afaka manarina izay mety tsy mety ny taloha ireo seni ireo. Dia ny malagasy koa tokony iainany atao hoe demokrasia. Fa tsy izay lany io dia ritinao foana mbola tsy miasa aloha dia tifirinao flesy. Aleo ny olona aloha hiasa fa tsy olona voalany olona voanapetraka dia wa zao ary zao. Izay tsy mampandroso fa aleo hiasa zay napetraka ary nisy napetraka hitondra inona toerana misy anao na président am-pokotany azy dia mba mahanasotra asy ianao hitondrana ny fiarahamonina misy anao dia samy miesaka. Manoloana ny fanondrona ny seni vaovao ho tsy mahaleo tena nilaza pastera Razafy Nestor fa tokony avela miasa aloha ny seni vaovao voatsaraina. Voasoratra tsara ao anatin'ny lalàna fa mahanasolo-tenao ny Assemblée nationale, mahanasolo-tenao zao, mahanasolo-tenao filoham-pirenena ka raha mahanasolo-tena ve filoham-pirenena dia tsy ho indépendant le izy. Fifidianana koa le izy ka raha olona natolotsizana natolotsy greka velona dia ho tsarainao avy hatrany. Zay mahatonga amin'ny teny hoe le fanaovantsika politika tokony miainao anatin'ny tena arasika. Rehefa reo ny lany alao izy aloha hiasa. Fa nizaniza asenao tendenao eo rehefa tsy mety amin'ny anankiray dia mahita tenenina foana izy ary tsisy olona anjely eo ka hitanao hoe ty tena zao fa alao le olona hiasa. Rehefa tsy mety amin'ny eritreritra eo le olona dia le olona efa tsarainao avy hatrany. Zay natonga amin'ny teny hoe olona mbola tsy miasa ve dia ina miteneniko amin'io. Aza matoky an'ireo olonanao feniana andreo manana honnêteté intellectuelle zany reo. Zay zany ny everiko azay ny tenenako antsika malagasy hoe alao hiasa ny malagasy alao hiasa ny tompona andraikitra samia manao zay tandrifiny indrindra ny fahavalontsika zay mbola teneniko eto. Fahavalontsika iny dia mifantrany fahavalontsika dia ny ady amin'ny io tontolo iainana politika io raisam-pirenena zany ary fahavalo iraisan'izao tontolo zao dia ny Covid-19. Fitoniana, fihavanana ary firaisan-tsainana tokony iainana ao anatin'izao noely izao hoy ny sekretera jeneraly ny IFI.
resaka fahasalamana resaka mahakasika ny covid-19 isika hanana hevitra mikasika ny fivoaran'ny valinaretina covid-19 to amintsika ny docteur Vonitsoa Rafaralahy Malala ilaza ity mpitsabo ity fa fanaovana vaksiny miaraka amin'ny vahoaka malagasy ary ny fahafantarana ny variant covid-19 misy eto Madagasikara. Fanadihadina. Misy covid-19 amin'ny endrika vaovao na variant ve eto Madagasikara? Fanontaniana ilaina valiny io docteur Vonitsoa Rafaralahy Malala ary tokony hisy ny fandraisana andraikitra entin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mikasika azy ireo raha ny fanazavana nentiny ity mpitsabo ity. Fa raha ny fahatarafana azy dia hita fa hafa meteolo izao covid-19 miseho eto amintsika izao. Ny mahasamihafa azy dia izao ny covid-19 nisy hatramin'izay ka hatramin'ny iray volana lasa teo dia voafehy ny hafanana fa amin'izao fotoana izao ty endrika vaovao ty dia tsy voafehy ny hafanana, mbola tsy tokony hiditra amin'izany aretina be epidemie grande epidemie ny covid zany tsika izao fa hafa io zavatra tonga eto amintsika io ary na dia tsy mbola voafehy voalazan'ny fitondram-panjakana aza fa tafiditra eto amintsika le endrika vaovao dia azo antoka fa efa eto izy, efa eto amintsika izy. Séquençage moa zany isika dia manana araka ny filazan'ny ministre omaly kanefa ny interprétation dia totrany tsy mbola misy interprétation mazava, mbola tsy voafehintsika angamba izay zavatra izay fa tokony hisy ny interprétation ny séquençage amin'ny covid zany ahitana tsara hoe tonga ve le endrika vaovao le virus. Mikasika ny vaksiny nambaran'ny docteur Vonitsoa Rafaralahy Malala fa tsy atao mitsitaitaika ny fanaovam-vaksiny fa tokony ezaka tanterahana raha tiana ny andresin'ny covid-19 dia ilaina ny fanaovana vaksiny miaraka ny vahoaka malagasy. Aoko fantatritsika malagasy fa tsy hoe rehefa manao vaksiny dia voary fa ny vaksiny dia campagne zany hoe ndray mandeha dia atao daholo ny vahoaka rehetrarehetra campagne ndray mandeha fa tsy hoe amin'ny volana avril mahatonga telonjato dia volana juillet mahatonga telonjato dia volana anina indray mahatonga telonjato 300 000 telo hetsy tsisy dikany zany campagne indray mandeha tokony ho ampahalalana an'izao tontolo izao fa tsy hoe mena dozina vaksiny akory ny malagasy dia tsindrotsindronina campagne indray mandeha no atao raha te hiaro antsika amin'ny virus fa tsy hoe volana mai manao anankiray sasany manao 300 000 dose dia volana any iray manao 500 000 dose efa lany indray le an'le olona vita taloha efa lany iry tonga indray ny dose manaraka ka io zany tokony mba hitaraina ny manam-pahefana hoe campagne no atao aty aminay zany hoe ndray mandeha dia miaraka daholo ny vahoaka malagasy. Docteur Vonitsoa Rafaralahy Malala dia miantso ihany koa ny tokony andraisan'ny mpitondra andraikitra ary hijerena ny fepetra vaovao hifehezana ny valanaretina mialohan'ny idirana amin'ny andro mangatsiaka izay fotoana mampahazo vahana hatrany ny covid-19. Lafin'ny fizahantany ny 13 oktobra no nisokatra ho an'ny any ivelany ny lanitra Madagasikara. Efa betsaka ireo vahiny no mpizahantany tonga nitsidika ny Madagasikara tao anatin'izany fotoana izany ary nambaran'ny ministry ny fizahantany zany ao anatin'ny fanajana fepetra ara-pahasalamana tanteraka nefa no andraisan'ny Madagasikara ireo vahiny ireo. Fanadihadina. Ny ampolo isanjaton'ny mpandeha tonga teto Madagasikara nanomboka ny nisokafany lanitra Madagasikara ny 17 volana Oktobra hatramin'ny 17 volana Novambra teo izay miisa 505 dia mpizahantany avokoa ary teratany frantsay no maro anisa amin'izany ary manaraka avy eo ny teratany malagasy mitsidika sy mamangiavana. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka mba tsy hiparitany hivalana retina covid-19 no anatanterahana izany ka tsy maintsy misy ny test PCR atao amin'ireo mpandeha ary misy ihany koa ny fiboahana mandrapavivaly ny test. Ny mesure napetrakantsika moa satria natotsika nanokatra nanaotsika hoe couverture progressive zegny mahatonga hoe ivato ihany no miditra ary ny compagnie anakefatra ny fanefany ary Mauritius efa najanontsika noho ny zava-misy any Mauritius ary tsy vitan'ireo compagnie anankitelo zay afaka ireo tsy mahazo manao miatra ny 2 vol isan-kerinandro reo zany hoe voafehantsika zany nisan'ny olona miditra eto Madagasikara maninona ny fezinao-draiky io satria zay koa azontsika tena hoe arahana tsara satria fantatsika fa reo olona rehefa miditra eto Madagasikara dia mbola anaovana test PCR dia io test PCR io ihany koa zany
no jerena hoe iza ny positif iza ny négatif ary zay positif dia tonga dia raisina tanana ary ny négatif zany dia azontsika nefa kosa mbola tsy maintsy manao ny traçabilité an'ireo olona rehetra zany hoe napetraka dao zany ny mesure rehetrarehetra azahoantsika tena hoe tsy mampienana hoe tsy idirany mihitsy lay aretina eto Madagasikara. Nitondra fanazavana mikasika ny fangatahana ny isokafany Nozobe ny ministra ny fizahantany ary nambarany fa efa eo-pandiniana izany izy ireo amin'izao. Androany zany ny fanarahana tany Nozobe aloha dia hoe alohan'ny takina hoe andao sokatra. Andao aloha apetraka hoe raha ministra sokafany Nozobe na mesure ho apetrakatsika ny Nozobe satria tadidio fa na ny resaka hoe capacité anaovana ny test fotsiny ny any Nozobe tsy hitovany eto Ivato. Donc tsy maintsy fantatra hoe firmarina zany nisany passager azontsika raisina isako vol maximum mety ao Nozobe azahoantsika aloha. Donc bola manomana zany zany miaraka amin'ireo tompon'andraikitra rehetra any sy ny mpandraharaha rehetra any dia voata amin'ny tierinandro ty moa no azoko ny valin'izay eo am-pandiniana an'izay fa tsika zany ny fahasalambahoaka no priorité. Zay aloha ny voalohany dia rehefa avy eo jerena rehefa azo sokafana litra hita fa hoe les mesures proposées ary misengagé ny opérateur rehetrarehetra sy ny autorité anatin'izay mesure proposé izay dia afaka mieritreritsika ary mandroso ao anatin'izany hoe fisokafana izany. Tsika zany mijery aloha mandinika miaraka amin'ny fanakalo-hevitra amin'izareo dia rehefa avy eo tsika mandray ny fanapakevitra. Marina moa fa mbola ny seranam-piaramanidina Ivato eto Antananarivo ihany no mandray ny sidina avy any ivelany hatreto entina hifehezana ny fivezivezen'ny olona sy tsy hiparitahan'ny nivalanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Voilà des idées cadeaux qui changent pour illuminer mon quotidien. Waouh! Plus que celui-ci et tout est au complet. Si seulement... Parce que donner est tout simplement le geste le plus honorable. Des cadeaux surprises vous attendent. Quoi de mieux que cette période où les remises explosent jusqu'à 30% chez Batimax. Alors, rendez-vous chez Batimax, Anjar et Tsaralalan. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mbola makasika izay fizahatany izay hatrany dia ny 570 mpizahatany tonga eto amintsika dia tonga mijery ny varika izay arena amin'ny voajanahary mampiavaka ny Madagasikara. Zava-dehibe ny fiarovana ireo varika ireo. Antony nisy hetsika fampiratiana mikasika ny varika mitondra ny lohahevitra hoe à la découverte de Lémurien izay notanterahana teny amin'ny zaridaina Antaninarenina omaly. Jemimara Daniel sy Mami Rasonaivo. Resy lahatra amin'ny mahazava-dehibe ny varika eto Madagasikara ny Fédération Nationale ny Reptardia nambaran'ny filohany fa ny varika no mamelona azy ireo noho ny fahatongavan'ny mpizahatany. Zava-dehibe ny mahafantatra mity ary miaro ireo varika ireo izay mampiavaka ny Madagasikara. Antony nisy ny hetsika fampahafantarana ny varika teny amin'ny zaridaina Antaninarenina androany hetsika izay niarahana tamin'ny Lemur Sportal Madagasikara. Madagasikara tsy manana toeram-piainana, tsika tsy manana statut de liberté, tsika tsy manana muraille de Chine, isika tsy manana pyramide d'Égypte. Ireny zavatra ireny no misotona mpizahatany amin'ny firenena ireny ary mampirery azy. Fa ny tsika kosa dia areny atapitisa-taona dia million d'années atsika dia ny varika sy ny toeram-pirenena. Million io 50 millions d'années ny tonga teto ny razam-biony. Tsara nafantarantsika an'izany. Ity hetsika ity dia tafiditra ihany koa anaty ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny varika. Objectif an'ity hetsika zany dia mba hafantarana aloha ny hoe inona no atao varika, inona fiaina varika, ahoana momba ny varika. Zany aloha ny zavatra voalohany fa tsy izay ihany fa indrindrandrindra ihany koa dia tena fanentanana amin'ny vahoaka hoe ny tontolo iainana dia tsy maintsy hiarovantsika satria ny zavaboary io izay ienan'ireo varika ireo dia tsy azo hodorana ohatran'ny fanoantsika satria amin'izao fotoana izao zany dia misy hatrany amin'ny parka ary misy mandora amin'ny resaka ny akarafantsika na ohatrany dia andro zany mba misy sensibilisation koa izay nakalazana nytony andreram-tany antony hoe ny varika tony mba hoe oka izay fa tsy mety amin'ilay zavaboary tsy mety ny mandoro ny ala zany ao anatin-drina rehetra dia ao ny tena iainany reto varika reto. Misa 12 eo ny karazana varika eto Madagasikara ka ny fahaizana mikarakara azy ireo no ahafahana misarika ny mpizahatany.
vadika lafim-baovao hafa isika tanterahana teny amin'ny lapan'ny anteny Mirandolona Nosy ny alakamisy 9 desambra lasa teo ny fifanakaloza-kevitra fampahafantarana ny fikambanana Formagri na rahana fifanalozan-kevitra iarahantsika amin'ny namana Vola Ravoavy. Manana andraikitra amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny fikambanana Formagri. Anisan'ny asa tanterahany fikambanana ny fampifanana ireo tantsaha ary nangatahany ity fikambanana ity ny amerenana ny Université Paysanne. Novelabelarina teto ihany koa ireo olana sedrain'ireo tantsaha toy ny tsy fahampian'ny fiofanana eo amin'ny sehatry ny fambolena, ny tsy fahampian'ny vola ho fanohanana azy ireo, ny olan'ny fananantany, ny olana amin'ny famoahana sy famarotam-bokatra ary ny voka-dratsy ateraky ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Fikambanan'ireo rafitra vovonana no miteraka ny atao hoe Formagri satria natsapa ireo rafitra vovonana ireo fa tena ilaina ny manana tarika tantsaha voaofana ary afaka tena misotena ny tantsaha amin'ny rafitra rehetrarehetra izay misy anazy. Matetika moa dia tsangan'olona na mpameno vice de présidence izay moa tena zava-dehibe hatramin'izay fa ankehitriny zany dia mijoro izy ireo hitondra ny tena teny tantsaha ary hiady ny tombotsoa ho an'ny tantsaha rehetra eran'ny Madagasikara. Ny tanjon'ny Formagri zany amin'izao na niraka andrasana azy dia hoe amelona indray hoe Université Paysanne nampalaza anazy taloha satria ny rahana malala fa nandalo fotoan-tsavatra ohatran'ny fikambanana sy ny rafitra rehetra izay misy ny Formagri. Marihana fa tamin'ireo zenofanana taloha ireo dia betsaka ny tonga nanana toerana na izy anazy teo fitantanana ny firenena ity indrindra tamin'ireo rafitra nipetraka ho an'ny Université ho an'ny fikambanana tantsaha. Raha tsy teny fotsiny isika ny ankamaroany ao an-trano be tantsaha dia olona niofana tao Formagri nivoaka tamin'izany Université Paysanne zany. Ny rafitra tamin'ireo fikambanana vaventy Fifata, CPM, VTM, Colorel, trano tantsaha ary ireo rafitra eny tokony rafitra izay misy ireo dia ny ankabeazany dia mivoaka tamin'ny Formagri. Ny mpampakateny jeneraly anteny Mirandolona Raymond Rasolondratsimba dia nanambara ny tokony ampiakarana ny teti-bola natokana ho an'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Raha te hampandroso ny firenena hoy izy dia mila tohanana ny tontolo ambanivohitra amin'ny alalan'ny fanampiana ireo tantsaha. Lafiny toekarena izay hatrany mitohy hatrany ny fidinana fotony ataon'ny ministeran'ny indostria, ny varotra, ny fanjifana, anaramaso sy andrindra ny vidin'entana eny an-tsena. Nisy ny tatitra nataon'ny ministera mikasika an'izay vidin'entana izay tany amin'ny faritra Sofia, Atsimo Andrefana ary Iorombe. Mamitana ny vaovao ny namana Volasora Velson. Amin'ny ankapobeny dia maro toerana ny vidin'ny entana tamin'ity herinandro ny 9 desambra ity tany amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Sofia araka ny tatitra nataon'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana. Ampy ny tahiry ary tsy misy olana ny famatsiana. Nahitana vidinany kely ny vidin'ny vary tao Atsimo Andrefana, nisy fiakarany kely kosa ny vidin'ny lafarinina tao Sofia. Madidina ny 900 ka hatramin'ny 700 ariary eo ny kapoakan'ny varina farany, 700 sy 500 ka hatramin'ny 500 sy 900 kosa ny vary gasy, 500 sy 700 ka hatramin'ny 700 kosa ny litatry ny menaka amin'ny tavoahangy, raha toa ka 490 ka hatramin'ny 500 sy 700 ny menaka tsinjarana. Eo amin'ny 300 ka hatramin'ny 300 sy 700 kosa ny iray kilao amin'ny siramamy, raha toa ka 410 ka hatramin'ny 200 sy 300 ny lafarinina. Ho an'ny simenitra kosa dia 400 ka hatramin'ny 400 sy 400 ny lasaka iray any Sofia, raha toa ka 500 sy 100 sy 300 ariary ka hatramin'ny 400 ariary zany any Atsimo Andrefana. Araka tatitra nataon'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny fanjifana tranjy dia voaja ihany koa ny vidin'ny aradrariny amin'ireo varina farana sy ny PPN hafa any Iorombe. Ny vidin'ny siramamy ihany koa no nahitana fiakarany eo amin'ny 500 ariary eo ka manodidina ny 500 sy 300 ka hatramin'ny 400 ariary ny kilao. Mitohy hatrany ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana hitsinjovana ny aron'ny mpanjifa. Raha ny anomaria ny filoham-pirenena omaly moa dia ampiaina hatrany amin'ny vidin'ireo entana afarana ny fantarana ny Serana-Tsambony Tomasina izay idirany 700 n'ireo entana tonga eto Madagasikara. Mbola makasika izay vidim-piainana izay hatrany dia mila mitady vahaolana miaraka ny malagasy rehetra amin'ny alalan'ny fikaonan-doam-pirenena eo amin'ny lafin'ny sosalim-bahoaka amin'izao fidangany vidim-piainana izao, hoy ny filohan'ny afary malagasy Zandrina Rafenimanina. Miara-manaiky ny malagasy rehetra fa tena sarotra ny fiainana amin'izao fotoana izao, tsy mitsaha mitombo
Ny fiakaran'ny vidin'entana eny an-tsena ka mampidangana ny vidim-piainana tompona andraikitra amin'izany ny isa-tokantrano ka tokony hiara-mitady vahaolana hoy izany rinana fanomezan-tsoa. Ny hetsika aloha tena namana ary tena namana akaiky na PMS na Régène izay mitarika ny ampli mpiaro ny mpanjifa. Ny hetsika ihany koa anefany dia tena ekena findagna ny vidim-piainana tsisy mandahan'izay ary tsy azo lavan'izay eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa ny zavatra lehibe ihany koa nefa dia ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia ny hoe tsy ahita vahaolana eo tsika fidinana ny an-dalambe fa vao may raha manimba ny fiveloman'ny hafa le izy sy lasa ananantsika olana lehibe. Ny ady hevitra tsotra sady hoy na inona koa izay ny fanjakana dia tsy maintsy tetavana vahaolana io. Ny vahaolana dia fifampiresahantsika ny fahatongavan-tsaintsika hoe ro vahiny mangejantsika no tena olana lehibe amin'ity resaka ity ny tsy fisiana asa. Maninona moa tsika ny anafatra vary, maninona tsika ny anafatra menaka, izany rehetrarehetra izany no olana mipetraka ary ny toe-tsain'ny malagasy tadidio fa mivolana alevantsika tamin'ny fetim-pirenena 26 juin makany Asinina dia volany ala teto Madagasikara ary karena ny sorona tatao firenentsika amelomantsika sinoa, amelomantsika karana. Izany rehetrarehetra izany zavatra olana eto amin'ny firenena mila jerena. Be da be reo zavatra minjady amin'ny fitondram-panjakana. Ilay lakolosy am-panenoana tena maneno ary tena fiombahoaka tokoa no entin'ny mpiaro ny mpanjifa fa tsy ekena kosa nefa ilay hoe entina ilay lakolosy dia hoentina hidina ny an-dalambe dia hoararota mpanao politika dia atonga krizy hafa fa na iza amiko tsy misy mahavahana izany olana izany afa-tsy mifanaovantsika fitoanan-doha lehibe ara-tsosialy. Ilay fipoahana ara-tsosialy dia mipoaka mihitsy eto Madagasikara zao satria ny tokantrano rehetra dia manana olana fa ilay fipoahana dia veriko indray mandeha fa ilaina mifampiresaka ary ilaina mandeha manitsy ny toe-tsaina. Arak'izany dia mila mitady vahaolana miaraka ny malagasy rehetra amin'ny alalan'ny fitoanan-doham-pirenena eo amin'ny lafin'ny sosialim-bahoaka. Hoe tsy be masoandro kosa indretsika amin'ity fanadidina manaraka ity ny tsy fandriam-pahalemana ary ny fahatapahan-drano no anisany olana iainan'ny mponina ao amin'ny komin'ny Bemasoandro Itosy. Ny zava-misy eny amin'ity kominina ity ao anatin'ny distrikina Atsimondrano no hitondrana fanadidina mahakasika izay resaka tsy fandriam-pahalemana sy resaka tsy fisian-drano izay. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoason. Mitombo ny tsy fandriam-pahalemana ao anatin'ny kominina Bemasoandro Itosy. Ny fanendahana sy vakitrano no tena tranga betsaka raha ny tatry ny ben'ny tanàna Rabe Fakatro Alphonse. Misy ny mpamaky trano, misy mpanendaka. Zany dia misy hitantsika reny ny satria mijery koa moa tsy dia ampy. Miezaka manao ziazo atao ny polisy gendarme. Zany fa na dia commune ihany koa za miezaka manao ziazo atao fa mbola tsy dia mahafoana azy ary tena zavatra marina zany dia ohatrany hoe arakaraka ny fahasarotan'ilay toetrandro ao anatin'ilay fiainana amin'ny lafiny ankiray mety mahatonga n'le zavatra ohatrany io moa ndraindraiky io le izy ohatran'ny tsy hoe tsy fandriam-pahalemana normal na hoe nonana ohatra zao na manota zao dia misy azay fa ndraindray ohatran'ny misy tambajotrana petraketraka mihitsy na tambajotrana mpanendaka na tambajotrana mpifokarongonina itsy da misy ohatra zay. Mikasika ny olan'ny rano indray dia mbola misy ny fahatapahan-drano iainan'ny mponina ao amin'ny tanànan'ny Bemasoandro Itosy. Resaka rano aloha tsy azo lazaina hoe milamina raha mbola ady alina zany ny rano tsy milamina fa isaoran'Andriamanitra aloha zara raha mba misy amonjena ny vahoaka. Ny any ambanitorana koa dia efa misy mandeha any any ambanitorana zay fa tsy fanomezantsiny le fandeha le toedrana satria toetrandro ka ny loharano raha ritra hitanao ny rano natikopa ritra kinona moa ny fanomezana tsiny fa dia fotsiny le mipetraka izy samy miezaka raha mbola misy zany hoe mandeha ny rano amin'ny alina na mifiry mipizara rano zany dia efa mba nyoengavinay dia manatanteraka tokoa izy na dia adiny ray aza mandeha na amin'ny alina dia manatanteraka izy mamonjy n'le vahoaka. Ny kominina Bemasoandro Itosy izay ahitana mponina 9 alina isa mitsinjara amina fokotany 9.
manoloana ny fiangon'ny fako hita eto Antananarivo amin'izao fotoana izao dia anao hetsika coup de poing ny Sampandrara mpanala fako eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra na ny société municipale d'assainissement ny SMA amin'ny fanalahana ireo fako mitoby eto amin'ny renivohitra. Ahafahana manao izany dia nisy ny fiarabe fanaovana fako fanampiny na hetsika. Nilaza moa ny avy eo amin'ny fitantanana ity orinasan'ny commune ity fa nisy fahasimbany ireo fiarabe fitaterana fako sy ny bulle eny Andralanitra ny herinandro teo ary efa ampirinasa zany ankehitriny. Mahatratratra any amin'ny 700 tonnes isan'andro ny fako eto Antananarivo renivohitra hoy ny nambaran'ny ben'ny tanàna Naina Ndretsidôina amin'izao fiakaran'ny letsi izao. Amaraparana ny vaovaotsika lafin'ny fanatanjahantena misy ny masotivana tsy maintsy denihana tsara mahakasika ny fanampiana ireo federasiona hoy Ramatoa Rozara Kotsafy tale generalin'ny fanatanjahantena. Misy ihany koa ny fehimpotoana tsy maintsy hajaina mba ahafahan'ny ministera manampy ireo federasiona. Fanadihadina iarahantsika malala fa ny fametrahana ny fanampiana ny federasiona dia ataontsika mitovy amin'ny atleta ihany. Raha hitanao angamba ny atleta anankiray raha ohatra ka andeha hiatrika lalao afrikana na lalao iraisam-pirenena dia misy foana ny critère. Hatramin'izay tsika tsy mbola nametraka hoe critère tena enjana be hoe tsy mahazo ny federasiona anankiray. Fa raha ohatra kosa ka hoe amin'ny herinandro ny compétition zay hoatrehanao ka androany ianao no manatona miteny hoe mila n'le fanampiana, eo zany tsika somary sarosarotra amintsika no manatanteraka n'le fanampiana na dia efa miezaka araka ny tokony izy aza ny fitondram-panjakana satria teo aloha zao misy miteny ohatra hoe ny federasiona sasany ampiana ny sasany tsy ampiana arak'izay teninao zay fa hatreto angamba ny aloha raha ny fahitana anazy ny tonga lafatra tsy misy fa nisy foana zany niezaka natao mbo fanampiana ho fampandehanantsika ny reny mpanao fanatanjahantena ireny zay tsy nataon'ny filoham-pirenena ambany zavatra mihitsy satria izy mihitsy no mandray atanana ny federasiona zay ny fampandehanana ny reny mpanao fanatanjahantena tsika ireny. Porofony farany teo zao tsika nandefa ny mpanao taranja tsipikanety be nanatrika championnat du monde. Tany aloha tany tsika nandefa ny haltérophilie, nandefa tsika ny rugby zay nanaovana fanampiana manokana mihitsy tamin'ny alalan'ny avion manokana nitondra ny zareo. Mety misy ny mbola tsy tafiditra ao anatin'le izy fa niezaka dia hiditra ao anatin'ny 2022 isika ary rahantsika malala fa maro ny zavatra miandry antsika pour 2022, 2023, 2024 dia ho alamina mifanaraka amin'ny federasiona zany izay ka anisan'ny critère efa napetraka tamin'ireo zay efa niona tamin'ny ministre vaovao moa zany dia eo le hoe fanatanterahana assemblée générale isa-taona satria ny texte amin'ny fehin'ny federasiona mihitsy no mametraka an'izay hoe tsy maintsy manatanteraka assemblée générale ianareo zay vao afaka mibénéficier fanampiana. Eo koa ny fandefasana tatitra satria raha misy ny fanampiana omena nefa tsy azahoana tatitra hoe inona ny vokatra sy inona ny nampiasana anazy dia ho sarosarotra satria na ny ministerany fitantanam-bola raha dia efa mitaky an'izay hoe tsy maintsy mandefa tatitra zany isika mba ahafahantsika misitraka an'izay fanampiana manaraka. Ka ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Mamoda Liawel sy ny ekipany moa sy ny federasiona dia efa mifanantona mandrakariva amin'le fifanampiana rehetrarehetra zay tokony atao fa ny zavatra azo tenena fotsiny dia tsy misy ny tombo sy ala amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena fa atao mifanaraka amin'izay zava-misy eo zany ny fifanampiana dia hoezahana ny anatanterahana izay zavatra mety tokony andraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny lalao rehetrarehetra zay atao ary anisan'ny hasongadina zany mitindray mitoraka aty amin'ny fanomanantena zany hoe resaka stage de préparation zany satria raha olona andeha hanatrika lalao iraisam-pirenena zany ny fanomanantena zany ny tena zava-dehibe dia iny zany anisan'ny hitondrana fanohanana ny mpanao fanatanjahantena zany. Ary ny taranja baolina lavalava ny tsika mamarana ny fotoana amin'ity alina ity ho tanterahana raha-pitso eny amin'ny kianja Mankendo Tapenaka ny lalao famarana eo amin'ny fédéral 2 sy ny top 5 eo amin'ny sokajy vehivavy. Raha-pitso ihany koa no averina ny lalao an'ny Tamy Manosy Be sy ny USAna kady fotsy eo amin'ny lalao manasa-dalana ho an'ny top 20. Lalao famaranana roa lehibe no atolotry ny malagasy rugby. Ny mpakafy ny taranja baolina lavalava raha-pitso alahady eny amin'ny kianja Mankendo Tapenaka. Isan'ny lalao famaranana goavana andrasan'ny mpakafy ny fionana eo amin'ny Iscar 2 sy ny FTAT. Lalao famaranana eo amin'ny fédéral 2 io. Samy nanomana ny rotota ho an'ny FTAT izay afaka mazava teo amin'ny lalao manasa-dalana dia tombony ho azy izay tsy dia niady mafy loatra. Vonona tanteraka hiatrika ny lalao famaranana izy ireo. Nivoaka sepotra kosa ny Iscar vao afaka tamin'ny Bemasoandro teo amin'ny lalao manasa-dalana. Hiady ny lalao araka izany fa dia ho hita manatombo azy ny FTAT.
mialohan'ny famaranana ho an'ny fédéral 2 dia hiakatsehatra ihany koa ny sokajy vehivavy ao amin'ny top 5 hiatrika any lalao famaranana izay ikatrohan'ny SCB Besarety sy ny 3FB. Tsy ho vita mora araka izany ny lalao famaranana satria dia samy manana ny hoaviny ireto mpilalao ireto ary samy sangany eto Analamanga raha ny sokajy vehivavy izay ireto rotota ihany koa no manana mpilalao betsaka indrindra ao amin'ny Makidy Madagasikara izay azo lazaina fa mpilalao efa isan'ny tena vokitraikefa ny ifaniandrana amin'ny ity lalao famaranana ho an'ny sokajy vehivavy ity. Toy izao ary ny mifandaharam-potoana amin'izany lalao famaranana amin'ny alahady izany. Amin'ny 7 ora fitoerana fahatelo Bemasoandro ikatroka amin'ny Matadoria, amin'ny 12 ora ny lalao miverina ho an'ny top 20 ho an'ny fédéral 1 izay ikatrohan'ny Iosanakady Foot sy ny Tamomanosy be, amin'ny 2 ora kosa ny famaranana ho an'ny sokajy vehivavy izay fanandrina ny 3FB sy Besarety, ary amin'ny 3 ora ny lalao famaranana ho an'ny fédéral 2 izay ikatrohan'ny FTAT Anosy be sy ny Uskara 2. Dia misaotrana hatrany tompolasy tompoko vavy niara-dalana aminay tao anatin'ny fahalalana vao tamin'ity androany ity. Saorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany saorana akory namana mpanao gazety nanangona ny vaovao sy ny teknisianina rehetra nandrindra ny sary tonga tany tokantranontsika tany. Dia mame fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka feno matompoko ho anao koa mandalo eto amintsika zao fiofanana tongava raha tia maty anina afa mihitsy ny olona niofana makasitraka ny hoaviko nanolotra anao teo ny vaovao.